Malalaka ny safidy ho an'ireo nahazo diplôma bakalorea farany teo raha ho an'ny lalam-piofanana no asiteny. Ho andrareo anivon'ny CNAM mety 67 hektara manokana no asiteny dia mahery ny arivo ny lalam-piofanana afaka rahana, afaka mampafantatra izany ihany koa izy ireo ao anatin'ny herinandro izay isiny fifaneraserana misimisy kokoa. Mbola betsaka ireo mpianatra vao nahazo ny maripahaizana bakalorea no tsy mahafantatra ny sampam-pampianarana tokony ho ataony sy ny sehatr'asa tokony hidirany. Hanatanteraka varavarana misokatra mandritra ny enin'andro ny fihiben'ny CNAM 7.5 hektara amin'ny 8/10 ny volana septambra izao ka hatramin'ny 7/10 ny volana septambra. Manana fiofanana miisa 500 ity toerana ity ary ny fampianarana MOOC izay manaraka ny teknolojia no fomba fampianarana. Misy ny antsoina hoe MOOC na ny Massive Open Online Course izay fomba fampianarana vaovao izy io miankina indrindra amin'ny fampiasana ny teknolojia vaovao na ny internet. Manome fotoana malalaka betsaka ho ampianatra izy io satria tsy voatery mianatra isan'andro aty an-tsekoly ny mpianatra fa amin'izay plateforme izay zany no itelecharge ny fianarana na ny lesona. Misy ihany koa ny séance de regroupement fanampiana izay fianarana izay tarihany ireo mpampianatra nahazo ny agrément na ny fahafahana mampianatra avy amin'ny CNAM Paris ary farany dia afaka mifandray amin'ny mpampianatra ny mpianatra amin'ny alalan'ny mailaka sy ny séance de chat. Tamin'ny taona 3/2 no nisokatra ny fampianarana CNAM teto Antananarivo. Diplôma mpanjakana frantsay no omen'ny CNAM satria dia établissement public d'enseignement supérieur ary mahazo ny fankatoavany ministeran'ny fampianarana ambony frantsay. Ankoatra ny mahatoeram-pampianarana azy dia misy ny fiaraha-miasan'ny sekoly amin'ireo orinasa lehibe ary mampanao stage ireo mpianatra. Amin'ny faran'ny volana septambra izao no fidiran'ny sekoly.